isan'ireo fety lehibe eo amin'ny fiarahamonina malagasy ankehitriny ny fanaovambelomany taona ivalina sy ny fitsanana ny taom-baovao indrindra ho amponina eto andrenivohitra. Samy manana ny fomba nanamarehan'izany ny tsirairay, ka ohatra ireo namonjy alim-bavaka tany am-piangonana afa maro koa nefa no nitsena ny taom-baovao tamin'ny alalan'ny alim-pandihizana miaraka tamin'ny anim-pitoloha tamin'ireny trano fandraisam-bahiny maro isan-karazany ireny. Fety milamina sy renidoza kosa no tanjom-pitandro ny filaminana izay nanao ny antsio zavatra nandritra ny faran'ny taona sy ny fandraisana ny taona vaovao teo. Anjaran'ny polisy no niantoka ny fandriam-pahalemana ny teto andrenivohitra raha ny zandary ny faritra manodidina rehetra. Zandary sy polisy 800 no niasa nandritra io alina io. Tahaka ny tamin'ny fetin'ny krismasy dia maro ihany koa ireo nahetsika. Tetsy amin'ny komisaria central no ny famotoana andraisana ny baiko sy ny fandamiana avy amin'ny tompona andraikitra. Ny ministry ny filaminana anatin'ny rakoto miantary zaka orkanesy no nitarika ny hetsika. Izy araka izany no nanome ny toromarika rehetra izay nikadina teo an-toerana tokony tamin'ny fidora arivo. Fomba fanaon'ny polisy moa no mifankahery amin'ny alalan'ny hira faneva rehefa anatanteraka asako avana toy izao. Fantatsika fa fotoana anankiray manana ny maizy azy koa na dia tsy ny atao hoe taom-baovao ihany fa ny mahafaran'ny taona azy koa. Ka noho izany dia mendrika ihany koa izany ifampiarabantsika fa tsy ny ampitso ihany fa ny androany mba samy tratrin'izao faran'ny taona izao isika rehetra. Ary ny teny anankiray tokana zao entiko ilazana ny fanamarihana n'ity faran'ny taona ity fa raha pitso mbola ifampiarahaba ihany tsika ary mbola maniry ny hanohy ny asa dia ny soratra masina zay eo amin'ny salamy fahatelo amby zato tsy azotsika dinoina ny fitahian'andriamanitra atsika navitanan'izay asa mandraraha rehetra zay natao teo izay. Nisy ny fizarana andraikitra nataony ministra asaingy tsy adiny ihany koa nefa ny nanafatrafatra momba ny fitondratena tokony hananany polisy amin'ny fanatanterahana ny asany. Ho aza salasalana ny mamonjy ny olona raha vao misy zavatra tokony hamonjena azy, raha vao misy zavatra tokony hanampiana azy, dia manampia ny olona ianareo, reo olona reo mantsika atao hoe paisible eo honnête citoyen. Raha iny ary le faharoa indray any amin'ny reo mpandika lalàna, ireo mpanimba sy mpanakorotana izay misy tokoa moko satria misy ny vary, misy koa ny tsiparifary. Any amin'ireny ndray tsika dia tsy miravoravo tanana na misalasala, tsy hoe avy atrano dia hanaonao foana fa mahalala zay tokony ataotsika sika ary rehefa fantatsika ny tokony ho atao anatrehan'ny olona anankiray, ohatra hoe hita maso zao ny hôtelana flagrant délit, hita maso zao ny acte zay ataony fa consomme ny élément matériel lefa eo inona tsony ny andrasana fa avy atrano dia on passe à l'action rapidement pour intervenir. Zay zany a no nataotsika tamin'izay a
Quand des tuiles sortaient, n'a pas fait attention à mon Christmasine. Des tuiles à tirer à ta femme, des droits, bautzara à ta fille, en 2011, des tatéraka, Harry, Nata, Sifal, si qu'un tel à tirer police au loin dit. Sami, tatan marina bobo, arma ta soignant la bosse service donné. Voilà. Vite, c'est des russes qui ont été en train de se faire et qui ont été en train de se faire en train de se sady fempivarotra zava-pisotro mamamy tety an-toerana ko harary ndra nisy ny fitenena polisy maro dia maro teny an-toerana tsy vitsy tamin'izy ireny no tsy nitondra ny akanjo fitondra ny miasa mba hahafahany fangaro anaty olona aka tsy hamantarana azy mora kokoa mantsy amin'izay no misambotra ireo olon-dratsy sady nanara-maso ny asa no nankahery ireo mpitandro ny filaminana koa ny aministra sy ny ekipany ka ny asa taonay androany zao zany tsy asa voalohany na zavatra vaovao fa tena asa andavanandro Ari a dit madame Difenay police nationale la tout au ministère de la sécurité intérieure que le tour de staff gradé contrôleur généraux directeur centraux il y a la camion élément géré très pas même tourner les temps na les fanay les tourner les temps c'est michi la nuna na natstan na ivel la même niara beta car je vis comme bienvenu zo et tu es mon hôtel de ville ti va volant dit na sat biaram fali va nous fait biaram kamboka Nous sommes en train de faire des fêtes avec les gens en Pilaminane. Et nous sommes en train de faire des fêtes avec les gens en Pilaminane. Nous sommes en train de faire des fêtes avec les gens en Pilaminane. Nous sommes en train de faire des fêtes avec les gens en Pilaminane. Nous sommes en train de faire des fêtes avec les gens en Pilaminane. Nous zay zany no atongavanay ka dia manoy indi zany zay izao ny consilna manokana dia ny fanamafisan' izay fa natao tamin'ny krismasy teo iny ihany dia nitoizany zavatra tahaka an'ireny amin'ny opération izay fa najoronay satria la mission miasa andavanandro moa dia misy foana fa misy ihany koa ny hanomezanay azy anarana dia le anarana izay nomenay moa zany dia le hoe opération tandroka dia misy ny ampahany aminay en tenue misy ampahany aminay ihany koa en civil any anatin'ny vahoaka any kanefa ny afaka hifanampy sy mifanatona avy hatrany raha vao misy zavatra hoe ilaina fitairana sy hifamonjena hamonjena ny fananany olona sy ny vahoaka zay zany consigne particulière isy ny taovaovao sambatra ho an'ny vahoaka rehetra manerana an'ny tapitananana Antananarivo sy ny eran'ny Madagasikara zao fa tsy eto Antananarivo ihany consigne efa nylansenay manerana ny renivohipartanyny Madagasikara valo amin'ny efapolo sy fitonjato zao ny elema miasa zao valo amin'ny efa mba manana elema zay tamin'ity fa ary zany mahatsara ny asa satria mba efa mitombo ny elemanay tamin'ilay fivoahan'ny mpianatra tamin'ny ecole teo nahazo agent mpanampy ary nahazo inspecteur mpanampy ny akamarony dia atao Antananarivo daholo misy any ny affecté any ampanontany dia efa mba misy azahoana mandamina tsaratsara amin'ilay teny hoe zay manatsira mahay mahandro ka dia aingany mba hiampihatrany koa ny fitaovana zay ananantsika sy ny fiaraha-miasa vahoaka avy eo Analakely dia nizotra ny anavahatra ny azo an'Anosy ary mipakatry ny Mahamasina indray le tondehana polisy nandeha fiara reto
toerana malalaka manoloana ny lapan-kolontsaina sy ny fanatanjahantena ny Tanjona. Isan'ireo nandefasana kipa maro tokoa ity toerana ity no izy be olona Prevy araka ny fitena kehitriny. Na dia vao tamin'ny valora sasany alina aza nefa tamin'ny orana andalovana teny dia efa maro ihany ireo andeha natovolany famizivezy ary tsy vitsy ihany koa ireo ny fandombera. Tsy ny salasala moa ireo lehibe ny polisy nitra tamin'ireny trano fivarotana zava-pisotro ireny sy ny tafamivantana tamin'ireo mpifety ihany koa izay misy ny sasany no efa nahazo azo kely. Nahafaly ireo mpilanonana izao fihetsika mpitandro ny filaminana izao ary tsy nanafina izany mihitsy izy ireo. Milamina tanteraka teto Mahamasina hatramin'ny fotoana nialana teto, nisy hatramin'ny moa ny ekipa izay mijanona. Fa isan'ireo toerana be olona izany hoe azo antoka fa frerian'ny olon-dratsy koa tetsy Anosy anoloan'ny faria izay nisy ny kilalao isan-karazany sy filokana ho an'ny sasany na dia somary niafina ihany aza. Miasa be tokoa finday rehefa miasa amin'ny alina toy izao satria amin'ny alalan'ireny fitaovana ireny no ifampitana vaovao. Misy hatrany arak'izany ny tatitra ataon'ireo sampana miasa amina kartie hafa amin'ny lehibeny momba ny iraka mpanaovana azy. Amin'izany fotoana izany ihany koa no anomezan'ireo tifaran'ny consigne momba ny fanantotosana ny asa alafirary azy. Andeha anao midy dariana ato vahoaka ry jereo ny andro malaky efa tafapetraka ao ve inspecteur miloro manao an'ilay zavatra surveilleny ao zay ndrira tsy mahazo miala io izy raha tsy mananina miaraka amin'ny ekipa ny manam-pamarin'ny andro aoa reo zany postanareo manam-pamarin'ny andro ianao ah momba an'le fetifety eto moa zany a atramin'izay zany eto mirava amin'ny folo alina eo zay folo alina eo fa androany moa zany a amin'ny ampiravana ataona vaovao a mino ao zany fa mety any amin'ny amoloany angamba mety zany moa zay. Mitina nana ranomaso ireo mpilalao sy ireo olona nivezivezy teny toerana ireo mpitandro ny filaminana. Araka ny hitantsika izao moa dia milanonana tokoa izany ny vahoaka malagasy amin'izao alin'ny 31 desambra izao. Ny polisy pirenena kosa ao anatin'izay dia
manoni asani makene ni manom pre ni sécurisation ni atanarive zany sy ni fatareta mo any fatareta ba afan ba hoka manao lanonana ambatonina sy anatin filamina tanteraka dia hitantsika mo zao hafa dia milamina tokoa ny vahoaka faly na ny circulation zao hitantsika ao ambaditra ao a fa dia fluide tsara noho ny asan'ny polisy pirenena moa zany mazava ho azy ka dia ny teninay moa dia mirary fehtsambatra ho an'ny vahoaka rehetra amin'izao fety mifarany tao amin'izao. Velantsika vetivety mitany asa izy ireo fa andehasika anaraka indray ny zava-misy any anivon'ny zandarimerim-pirenena eto amin'ny faritra Analamanga izay niasa mafy koa tamin'ny fanavam-beloman'ny taona folo sy roa arivo ity. Tsara ihany mamerina fa ny faritra ivelan-drenivohitra zany hoe rekomina manodidina no sanin'ny zandary. Mizara telo ny ekipa akao ireo manao fizavana any anivon'ny sakana amin'ireo faritra fidirana an'Antananarivo toa ny Itaosy, Ampitatafika, Andohoranivotsy ary koa eny amin'ny bypass Ambohimangakely sy eny amin'ny sampanan-dalana makany Ambohimanambola. Ny ekipa faharoa kosa dia ireo mijanona miandry raha eny anivon'nytoby izay misy ekipa afaka mandeha avy hatrany raha misy iraka mpanaovan'ny lehibe azy na antsy vonjy ataon'ny mponina. Ireo zandary mitondra fiara kosa no mandrafitra ny ekipa fahatelo. Amin'ity farany telo no misy ny lehibe izay mandrindra ny asan'ny ekipa isan'isany. Amin'ny alina zany a misy fifandraisana manokana ataon'ny element polisy nasionaly sy ny atao amin'ny gendarmerie. Amin'ny hoe fifandrindrana asa zany natao hoe coordination amin'le fitandroana ny filaminana amin'ny ankapobeny, satria araka ny teneniko teo a ny polisy ny ato anatiny a ny anay ny any periferika ka tsy maintsy mifandray foana zany ireo a amin'izay zavatra indrindraindrindra raha misy zavatra mitranga zany hoe misy mpanao ratsy taty dia nandofotra anakaria tsy maintsy mifampilaza hoe ary ny lalana nandehanana ohatran'izany sy ny karazany dia iny zany nanaovana an'izay karazana fandaminan'izay a eo amin'ny polisy ny gendarmerie. Raha ny anony misy angamba ataoko hoe maromaro ihany satria presque ny elema rehetrarehetra zay mipetraka eto amin'ny periferika an'Antananarivo zany dia miasa daholo. Any amin'ny efajato mahery ihany zany misy an'ny gendarmerie miasa andro manalina amin'ny sécurisation ny fin d'année sy ny tombovoty. Safidy ny araka amin'ireto ekipa mivezivezy reto ny ekipa ny Lamatinal mba hahafahana mitatitra ny zava-misy amin'ny toerana rehetra alehany. Teritosy ary no nale voalohany. Ny fizavana ny taratasy ny fiara sy ny fitoeranentana moa no tena atao asao misy manafina fitaovam-piadiana. Asa mahazatra fanaon'ny mpitandro ny filaminana io izay hamafisina kokoa rehefa fety tahaka izao. Tsy midika velively akory fa misy olona iahiny reto natao fizavany reto. Teo zany tsika avy any amin'ny point de barrage ny Itaosy a dia andeha monjy indray a aty amin'ny route nationale numéro 1 aty amin'ny point anankiray point de barrage atao Ampitatafika. Dia araka ny teneniko teo a anisan'ny asa goavan'ny gendarmerie eto Analamanga zany a ny fiambenana na ny fitandroana ny filaminana eo amin'ireo ataontsika hoe lalambe na Grand Jacques Sarotet ozy izy tsika. Dia anisan'izany zany ny atao Ampitatafika misy element de barrage eo a mariako fa ny element de barrage amin'ny lalana dia tsy mitovy amin'ny mpanao polisy de la route amin'ny andavanandro zay manao tenue de travail mangamanga sy ny karazany ireny fa tena ny mission principale andreo zany a dia sécurisation a an'le axe routier. Afaka manao intervention izy a manao ny fisafoana sy ny fisavana rehetrarehetra zay zavatra mandalo a eo amin'ny toerana isany na tômôbily io na sarety io na olona io a dia araka le teny teo koa mandray ny baiko avy any ambony izy zany a raha misy intervention ataony amin'ny manodidina
zay foana zany amin'ny ankapobeny ny ataoko hoe mission principale n'le élément de gendarmerie miasa amin'ireny point de barrage ireny. Amin'izao ora andalovantsika eto ampitatafiko izao zany a dia araka ny fanontaniana napetraka tamin'ireo gendarme manao ny sécurisation eto dia mbola tsisy fantika an-dalàna lehibe zany nitranga teto. Araka ny teniko teo amin'ny maha sécurisation ny fin d'année azy ny zava-dehibe zany dia ny fitandroana ny filaminana ho an'ireo mpandeha amin'ity làlana ity na amin'ny tômôbila zany a na mpandeha tongotra dia manao intervention zay misy raha sanatria misy zany a zavatra mitranga eto manodidina. Ohatra fotsiny zany raha hoe chauffeur tsy manao ceinture de sécurité a dia azo le ferina ihany a tenenina fotsiny izy ampetao ny ceinture na zavatra ohatra zany. Fa misy kosa zany reo fandika an-dalàna amin'ny fandehanana amin'ny làlana ohatra nytony a tsy azo le ferina ohatra ny hoe conduite gêné a surcharge des passagers zay tena mihoatra be mihoatra ny tokony ho izy a zay mety mitarika loza mpifamovizana ny sahala amin'izany na hoe olona mamo mitondra tômôbila na olona tsotra mandeha tongotra avy any a mamo dia tsy maintsy mandray fepetra mifandraika amin'izay zany a izahay zay zany no atao hoe mahasamihafa kely azy a amin'la asany andavanandro satria fitsinjovana ny fitandroana ny filaminana amin'ny andro fety le izy a dia mba mifandraiky amin'izay ihany koa zany ny zavatra atao kanefa araka ny teniko teo misy zany a fandika an-dalàna zay tsy maintsy a andraisana fepetra na anaovana PV na fandoavana lamandy a na mety fampidirana any amin'ny chambre de sûreté arakarak'izay zava-misy eo zany. Tsy ny fiaririry ihany no zavaina fa naolo tsotra ihany koa aza. Izan'izany ty tovolahy nandeha lamonjy lanonany ity. Nasaina namoaka ny karany fa navelandeha avy eo rehefa hita fa ara-dalàna momba azy. Miala avy eto amin'ny point de barrage ny ampitatafiko tsika dia amonjy ary amin'ny bypass any amin'ny RN2 RN7 any zany zao nandehanantsika satria misy point de barrage anankiroa any gendarmerie koa zany amin'ny toerana io dia any zany no nandehanantsika amin'izao.
Atsy mitsahatra mampitandrina trano ireo mpamily mba ho mailao trano ka tsy handray zava-pisotro misy alikaoly ho fiarovana ny ansin'ny mpandeha ireo zandary. Tsy mahafehy tena tsara intsony, indrindra raha tambesaran'ny torimaso ny avizanana. Sy tamin'ny mpamily sasany toy ity iray ity aza dia tsy maintsy nanaovana fampitandremana entitra. Tsy nisy ny sazy fa fampitandremana mbava nomena azy dia nalefa nandeha izy rehefa avy eo. Miain'ny olonao anatin'ny fiaranao zany aloha voalohany indrindra tokony atandrovana. Amin'izao fotoana izao moa zany a dia eto amin'ny sampanana quatre chemin bypass zany ny toerana misy anay amin'izao fotoana izao. Ny rahantsika mahita zany zao toerana zao fa axe mandalo eto daholy na ny mankany atsimo, mankany avaratra, mankandrefana. Ka noho izany dia noraisinay ho point sensible zany ity toerana ity a, ary zay no antony nametrahana ny barazy eto amin'ity toerana ity. Ny missionna eto zany a de sécurisation ny axe routier. Amin'izany sécurisation zany a dia manao ny fouille izay, fouille systématique ny zay rehetra mandalo amin'ity, ny fiara na ny olona mandeha tongotra, ny mpandeha moto, fouillena corporel, fouillena ny ao anatin'ny fiara. Dia zay zany tena missionna eto. Manampy fanampiana an'izay a, hitantsika fa miaraka amina fiarakodia izahay eto zay prêt à intervenir raha misy ny antso avy any amin'ny sirgène na avy any amin'ny groupement any amin'ny any amin'ny Mahamasina dia vonona avy hatrany zay manao intervention. Tsy vitan'izany ihany fa raha misy koa ny fiantso any telefôny na azonay avy ety amin'ny manodidina dia tonga dia se rendre sur le lieu zahay a manao ny intervention na aiza zany toerana hiaviany zany. Ho fanampin'izay a amin'ny maha bypassy azy zay a dia aty ny tena fandalovan'ny camion zany, surtout le camion makany Tamatavina avy any Tamatavy a dia aty zany tena axe fandehanan'ireny camion ireny. Izy ireny a isan'ny fouillena ary fouillena ny zavatra hoentiny conteneur sy ny rehetrarehetra zay rehetrarehetra tokony hojerena zany a mikasika ny ao anatiny sy ny olona abord ny entana hoentiny manao fanamarinana an'izany zavatra rehetrarehetra zany ny tena mission ataona eto. Manarak'izay a misy koa ny fanampiana manampy an'ireo olona zay mety manana fahasairanana amin'ity axe ity, ohatra hoe ampanina na ohatraohatra an'izany a dia isan'ny asanay zany a ny misécurise an'ireny olona manana olana amin'ity fandalovana amin'ity bypass ity. Mety hoatrany ny fizavanareo fiaramandalo ity amin'ny bypass entitra tokoa zany ary izao anarahantsika azy zao. Na dia skotera aza mantsy dia nasaina nanao ny entina tao anatin'ny fitoerana entany ao ambany seza ankoatrany karapanondrony izy mirahalay. Fa ho an'ny polisy indray dia efa nahavita ny fanaraha-maso tena nosy izy ireo tamin'ny fotoana io ka nizotra ny azo indray ny faritry 7 hektara. Raha nitatitra dia nilamina ny tena ny toerana. Mahafetin'ny andro moa dia tsy sarotony loatra ireo polisy tamin'ny fampiarana ny lalàna fa niezaka nanome fahafahampony tsirairay. Misy tamin'ireo mpampilalao sasany teo anosy tokoa mantsy no tsy nanana ny taratasy ara-dalàna ahafahamanao iasy io saingy no leferiny izany ka navelay azy izy ireo. Fala pina na rosa, quanto eu vou fazer? Ah, vai lá, vai lá.
Antony Mahazatra dia misy hatrany fisavona ireny toeram-pivarotana ireny teto amin'ny 7.5 hektara izay misy olona maro hatrany moa miandry ny fitsanana ny taona vaovao. Atao fanaraha-maso akaiky ireny magazay sy tsena kely ireny asao misy mikafo rehefa mahazo azo kely. Mangy ny fiangonana FLM 7.5 hektara koa reo tompony andraikitry ny filaminana ireto. Sady namita ny asa izy ireo kanefa koa niezaka ny tsy ho tezo anjara tamin'ny fisaorana indray noho ny fitahiny indray ka nahatrarany hatramin'ny farany taona folo sy roa arivo. Eto amin'ny fiangonana eto amin'ny FLM tompanantenana 67 hektara indray zany tsika satria moa ety amin'ny Mahamasina andehanana dia nandalo aty indray apa 67 indray tsika zao an ato amin'ity fiangonana ity manko misy fanaovana réveillon koa tsy ho misasakalina krismasy ihany fa amin'ny réveillon ny 31 desambra tahaka izao dia zay ny andalovana eto satria vahoaka ihany koa ireo an samy manana ny fomba entiny ampisehon'ny fiandrasan'ny farany taona sy ny taobavao fanaovam-beloman'ny farany taona dia zay ny andalovana eto zany. Ka rehefa vita ndray zany fahatokavanantsika eto satria eto misy polisy miambina koa tsy eto ihany fa isaky n'izay fiangonana misy dia any Antanimora koa zany zao an satria mba tsy diso anjara ihany koa fa manana ny zony koa ny ministera rehetra zay manana fety voatondro sy voalamina amin'izany tahaka ny anay amin'ny polisy zany zao an dia fitahinay alohany ety an mametraka element tsara zay an ny fiandohan'ny servisy mandrapa tonga ny taombavao rapitso dia andeha indray zay mba hijery ny fanokafana ny ery Antanimora. Iarahantsika malala moa ny asan'ny polisy pirenena dia miaro vahoaka sy mifananany dikan'izany na tonga ara ny fotoana ny asaramanitra ohatra izao dia tsy maintsy miasa ihany ny polisy. Ny eto Antananarivo renivohitra zao a dia misy polisy miparitaka eraky ny faritra rehetra any a any amin'ny fiangonana, any amin'ny tsena, any amin'ny toerana be olona zay efa nalovantsika teo. Ankoatran'izay nefany ny polisy zay manao ny asany dia misy koa androany araka ny voalazany andriamatoa minisitra teo hoe lanonana mpianakaviana ny polisy pirenena zay ho ataony Antanimora ka miala eto zao izahay a dia hamonjy eny Antanimora indray a anatrika ny fanokafana an'io lanonana io. Ny asanay nefa dia mitohy ihany a ary tsy maintsy ataonay izy ampilamina ny androany sy ny alina tontolo aro ny rapitso mba hiaina ao anatin'ny filaminana ny vahoaka malagasy ary anao fety sambatra daholo. Ny polisy moa dia sahala amin'ny vahoaka rehetra manana finoana izy ka anisan'ny maro ny ao amin'ny polisy ny kristianina dia nandalo teto izay satria nandalo an'ity fiangonana ity. Ankoatran'izay a ao anatin'ny fitandroana fandriam-pahalemana koa ny fijerevana ny zava-misy ety am-piangonana anisan'izany nametrahana polisy izay hiasa ety a hitandro ny fandriam-pahalemana amin'ny fiangonana tsirairay avy fa tsy nety fotsiny. Mialohany anarahana izay fety karakarain'ny polisy any amin'ny cercle MS Antanimora izay dia hijery ny fivoaran'ny toetra raha eny anivon-jandary indray aloha isika. Vita ny fisafoanareo ekipa tety amin'ny bypass ka any Antsimondrano izay misy ny borikady nandoharany fotsiny indray no iraka manaraka. Amin'izao ora izao ambaratiafolo sasany a dia miantso izay a ny antso a avy any amin'ny sirzenina opsa Antananarivo a na ny Toboratsimandrava. Eo ihany koa zany le antso a avy any amin'ny olona zany zay mponina aty amin'ny andorany fotsy zay mohatra zany ka misy zavatra mitrangany amindrareo a dia miantso anay a dia vonona izahay eto amin'izao fotoana izao ao misy ny element zany a zay miassure ny patrouille ao ihany koa zany ny équipe d' intervention rapide a zay vonona ihany koa amin'izay fotoana izay. Ny patrouille moa zany dia mandeha isakalina izy io a miassure zany ny sécurité ny mponina manodidina zay misandrahaka mitety eraky ny fanahitra zany ny patrouille dia ato amborany koa zany dia misy a équipe intervention zany hoe raha ohatra zany misy zavatra mitranga any amin'ny
toerana hafa zany izay misy an'ireo patrouille dia mandeha avy hatrany reto ekipa dia intervention rapide reto. Zany hoe raha ohatra zany ka mizatra mitranga any ambadintsainy a dia atsona avy hatrany la patrouille miorantena mankany amin'ilay toerana. Raha ohatra moa akaikaikin'la brigade nandorany fotsy zany la zavatra mitranga dia ny ekipa intervention rapide zany no mandeha avy hatrany a mamonjy an'la alerte. Ohatra zany ny asa fiasanay sy nakaly eto zany a, indrindra moa zany amin'izao faran'ny taona zao zany dia mafisy na rahamitohy hatrany zay le asa zay zany. Ka eto moa zany zay eto amin'ny brigade andorany fotsy a, fa io moa zany laharatarobe nefa miparitaka any amin'ny fokontany zany, ka raha misy zavatra ilaina anay zany dia miantso avy hatrany amin'ny laharatarobe a dia mandeha zay a avy hatrany mamonjy a, na amin'ny ora manahoana na amin'ny fotoana mahaina dia mandeha foana ny eto amin'ny gendarmerie andorany fotsy. Araka ilay tenin'ny commandant brigade teo zany a, dia misy koa ny element atao anatin'ny kazerina zay natao a hiandry intervention na avy any amin'ny sirgène any Mahamasina na antso direkta zany avy any amin'ireo olona mety ho sanatria traboana amin'izao alina zao. Dia hitanareo amin'izao pozin'ireo zao a fa tena prêt à intervenir araka la fitenenana izy a, na ny tômôbila na ny moto arak'izay mission atao zany a, dia iny ny tonga dia mandeha arak'izay azo atao faran'izay malaky, satria arakaraka ny mampalaky ny intervention a no atao hoe mampisy vokatra zany a eo amin'le fanaovana an'la intervention. Ny any amin'ny sur terrain zany efa any a, dia ny aty amin'ny brigade koa mbola manana ny secteurany, fa ny fanamariana fotsiny zany aty amin'ny brigade a manao patrouille izy manodidina ny faripiadidiny a, fa avy eo koa miandry an'le antso a na baiko avy any amin'ny sirgène any Mahamasina zany. Ohatran'izao daholo zany a ny fipetraky ny element amin'ny brigade rehetrarehetra manodidina Antananarivo eto amin'ny faritra Analamanga. Peny andazo lazaina ny lamina ny tany tamin'ny aliny Saint Silvestre teto an-drenivohitra sy ny manodidina. Tsy nisy mantsy ny fanafihanany tampidiny na koa lozam-pifamoivozana saingy ny mamy sy natsiary tena mibetsaka. Ny tompokoa nisan'ireo naratra sy namony ainy vokatry ny ady izay mbola vokatra tsy ny toka diso tafahoatra ihany. Ny asa ny iraika amin'ny 30 desambra 4 janoary ho any mpitandro ny filaminana saingy tsy disonjara tamin'ny fetikoa anefa izy ireo na ny polisy tetsatany mora na ny zandary tetsakady lalana. Ny ministra rakonto miantarzaka nanokatra ny fiarahamikiranony fianakavian'ny polisy raha ny jeneraly Ravalomanana Richard kosa no nanome voninahitra ny fiarahamin'ny falin'ny zandary niaraka tamin'ny ankonany avy. Ireo tompona andraikitra ambony no mitarika ny lanonana natomboka tamin'ny hirana fanain'ny orkestra tao an-toerana ny hirampirenena malagasy.
Fotoana fanaovana tatra ny zava-niseho nandritra ny taona folo tsirivo koa ny lanona raha rehefa tonotaona toy izao. Tsy adinoi ny lehibe ny amore koa nefa no nanao antso avy amin'ny filaminana. Nahaya ny avana isika na iny fankatitsika nandritra ny taona folo sy roa arivo iny ary zay ny natontosantsika ny asa, zay nandrisintsika ny sarotra rehetra zay niseho. Ny vavahako amin'andriamanitra, vavahanay amin'andriamanitra dia mbola hiamafy an-trany izany fankatiavana sy fahazakiana eo amintsika izany. Dia samia ho tain'andriamanitra daholo misaotra rehetra. Fanisy koa ny fetin'ny zandary izay nitarihan'ny Ravalomanana Richard. Ho fanehoanan'ny fiarahamiombo dia nisy koa ny sakafo piraisana ny arahany rehetra. Nafana dia nafana tokoa ny ambiance ary tena tsefatsefa ny teny dia naneho ny talentany tamin'ny dimirindra ireo tanora zazavavy.
Tekanjo toujours zay dia mbola manoia ny fitandronana ny fandriampahalemana sy filaminana ihany misy zany ny mandeha amin'ny toerana izay misy lanonana toy izao misy mpitandro filaminana miodikodina misy mijanona mihitsy amin'ny lalambe any amin'ny toerana izay elany ny olona mitranony dia misy mpitandro filaminana ihany koa misy koa zany mpitandro filaminana izay azo antsona manao intervention fiteny azy vonina interviewer ohatra misy zavatra miseho na ny eto Antananarivo renivohitra io na ny amin'ny manodidina eny fa na dia amin'ireo région rehetra manerana ny faritany Antananarivo aza izahay dia miezaka araka izay azo atao mba mampifaly ny fianakaviana ihany koa satria mafy raha mafy koa ny lalovan'ny zandary nandritra n'izay taona lasa izay dia mba avela hifaly toy ny olonrehetra koa ny fianakavian'ny zandarma eto amin'ny faritany Antananarivo ary izay miantony anaovanay lanonana eto amin'ity toerina ity sy asianay sehatra afahanzareo milala mikorana asiana sehatra afahan'ny faly ihany koa natokanay ilay izy ho an'ny zandarima sy ny fianakaviana ihany satria ato izany dia maimaimpoana na ny zava-pisotro na ny zavatra hohanina na ny mozika tsisy fidiram-bola ka tsy mahazaka zay raha ohatra ka misy olona hafa fa ilay fianakavian'ny zandarima sy ny fianakavian'ny zandarima ihany no ao anatiny ny alo ny afatra ataoko ho an'ny vahoaka malagasy izay moa dia mpitandro filaminana zany hoe fandriampahalemana sy filaminana zany no tenyndraiketanay fa nyany angatahako amin'ny vahoaka malagasy azo lazainy hoe mafy any izay nylalovana tandritra izay roa taona ny taritako an'ity faripiaridinany zandarimaria pirentina hita hatramin'ny bombe artisanal
famonon'olona fandorana trano a farany teo zao dia famomezana poizina bombony ankizy a ampy angamba an'izay a aloha mba iova fisainana daholo koa ny malagasy rehetra ka mba hiara isala aminay a hitandro ny fandriam-pahalemana sy filaminana ihany koa fa tsisy fiadanana mihitsy eto amin'ity tany ity raha tsisy fandriam-pahalemana sy filaminana dia mirary a fety sambatra ho an'ny fianakavianinareo rehetra ho an'ny malagasy ray manontolo zahay. Thank you.